atolotry ny tvm sy ny bitsikanto ary ny knaps firaisankina ho amin'ny fiainana sosialy ho an'ny rehetra. Tsy nikely soroka na mpianatra nanao izay natafitany zanantsika izy. Nahafa-po sy nahazahoam-bokatra ny asa nataony. Singa iray nampandroso ny orinasa ny fisiny, niasa foana hatramin'ny faha-enimpolo taonany izy. Ry mpampiasa, tsinjovo ny mpiasa sy ny mpanabe, ampijiro mpikambana knaps ananany ho avy tsy misy aia anaty filaminan-tsaina tanteraka. Nanokatra ny AZ Plus itot ary nahita tontolo hafa mihitsy. Miaraka amin'ny tranombarotra Fantadazy mahery ny 10,000 Antananarivo, ahitana kanto sy finday raitra ka hatramin'ny tsakitsaky sy pizza dia eo am-pelatananao. Na tawidijy internet no tsotra kely ny fampiasana azy. Klik tokana dia vita ny commande, afaka ny avetrany amin'ny M-boly na Orange Money. Mpanatitra entana voaofany, angana ary matiana no anatitra ny entana eo am-baravaranao. AZ Plus, nataony malagasy ho an'ny malagasy. Téléchargez au zao ary ny AZ Plus ao amin'ny Play Store sy App Store. Fifaliana ho anay hatrany any miaraka amintsika ao anatin'izao lalao zao dia lalao tsora bitsika tsora amin'ity an'io itsika dia mpifaninana vaovao indray niaraka amintsika nisy ny nahazo GM tao amin'ny fifaninana dia dia misy kosa ny tamin'ny tirage izay natao taty amin'ny tsora bitsika. Ny mpilalao antsika any Fifaliana sy Maëlle. Falmandrainareo izay tonga soa tamin'ny tsora-bitsika. Fifaliana izany anisan'ilay tao anatin'ny fifananana ty tao amin'ny Facebook Falmandraina Fifaliana izay. Faly miaba amin'ny jerehetra dia faly miaraba amin'ny Gladys. Izy moa izany tena azo 3000 tao amin'ny fifananana ty tao amin'ny Facebook tena be tokoa. Ny mpifaninantsika faharoa kosa izany dia Maëlle, raisika mitehaka mafy be izy. Izy kosa izany dia voaray tao anatin'ny atsapaka. Faly mandray Maëlle izay. Faly miaraba amin'ny Gladys dia faly miaraba anareo mpanaraka eto amin'ny plateau dia anareo ana-tokantrano any. Eny ary iaraka ilalao aritsika. Ny loahevitra moa izany ny fialamboly dia anarana iombonana misy litera enina no iarahantsika mikaroka ao anatin'izao lalao izao. Vonina tsara nareo alefa sorany Fifaliana no manodina ny kodiarana voalohany. Dia afaka manodina ny kodiarana izany Fifaliana. Alefa zay tsora bitsika hipipip hora eo amin'ny gaskro. Asitsika tehaka aloha izany fa anisan'ny mpanohana lalao tsora bitsika. Afaka manodina litera anankiray izany i Fifaliana. Misy asa tehaka mafy be fa mahita azany izy eo amin'ny faharoa zany amin'ny voambolantsika misy mbola mahafantatra mamarina any dia mbola afaka manodina kodiarana any za Fifaliana zao. Zay raha toka falenao dia mite hafa. Raha toka fale tsy tiako tena mahafaly mihitsiny fifanampiana manisa telo disinareo hoe io raha isa roa telo isa roa telo manokatra fotsiny Fifaliana eo amin'ilay fafiry amin'ilay mbola tsy misokatra fa ny faharoa any zany tsy sokafana fafiry faharoa eo amin'ny fahaenina zany misy ifarateny. Afaka mbola manodina kodiarana fa mbola marina ihany hatramin'izao andaontsika mba hitehaka hatrany mba ho fampaherezana ny olona rehetrarehetra miaraka amin'ny lalao masaka nandy positra malagasy litera anankiray N. Ohatrany neny marina misy enina eo amin'ny fahadimy zany misy enina ao amin'ny voambolantsika mbola manodina ny kodiarana zany zao i Fifaliana satria mbola mamarina foana izy amin'izao fotoana izao ary nareo ve ina tianareo hijanona any amin'izao fotoana izao
tsy maninny ny mael indray zany zao manodina kodiarana avy hatrany mael amin'izao fotoana izao a vavizana moa zany a dia tsy maintsy makaina kely a dia tsy afaka bola baloy a le lalao mael indray zany zao a tonga eo amin'ny loka sy tiaka mafy be saika mihira le izy a fa teo amin'le loka ao amin'le loka raha vao mandray an'le loka dia mody miaraka amin'le loka fa tsy afaka manohy an'le lalao tsony any a ao ary andray loka sa anohy lalao i mael andray loka anohy lalao mety eka fa anohy lalao izy fa tsy andray loka raha nandray loka zany a dia nahazo io azonao daholo reo rehetrarehetra reo raha nandray loka fa tsy nandray loka zany izy a dia tsy mahazo an'ireo tena anankiray a eritrerety maela hoe misy eo anatin'ny voambolantsika na voalohany a na fahatelo na fahaefatra eo ary isa roa telo mama misy tsisy kay tsisy tsy manina fa mitokodolo aloha nareo mandraba-hita le izy a amin'ny fifaliana indray zany zao manodina ankodiarana avy hatrany sy dia manodina ankodiarana zay andrasantsika indray any a inona indray a no mipotra eo a raha ny eritreretinareo a saika fifanampiana fa soritra litera anankiray te tsisy mbola tsisy any koa zany a tsy manina fa amin'ny maela indray zany zao anjara amin'ny maela indray no alohontsika ny aloha anao ika kely a ary tena saika tena hoe tiany maela mihitsy le loka fa eo amin'le mihira misy joker sa maela any mihira za ihany alefa soary anisa telo tsika dia hira izy lasa tsika isa roa telo alefa sy le hira maela hira fanabiazana dia hira amin'ny teny malagasy fa soary isa roa iny lalany iny lalany ine iny lalany fanga le izy se novain-kely fotsiny ny feony sy ny toniny a iny lalany foana iny dia miteka zay teny hoe nety le hira teo miteka zay teny hoe tsy nety le izy iny lalany iny a tsy nety fa amin'ny fifaliana indray zao zany satria tsy nety le hira ao arany lasa avy hatrany indray zahira toka falenao dia miomeza tranonao amin'ny amin'izao fotoana zany dia andia fifaliana sady mino fa mahay mandia tsara satria tany amin'ny facebook ary nandia koa fifalianako any alefantsika anirany amin'ny teknisiana asiantsika tehaka mafy be ho azy a alefarany asio tehaka asio tehaka fa mba anareo koa vo tehaka eny amin'ny toerana alefa afa mihitsy nyzay disa alefa so miteny nety tsara mihitsy le diany teo tehaka zay miteny hoe tsy mety le di teo dia tsarako tsisy nitehaka ntsony any hoe tsy mety afaka manokatra anankiray a amin'ile mbola tsy misokatra na voalohany a na fahatelo a na fahaefatra fa firy ny tiany fifaliana sokafantsika fa firy voalohany misy dada misy di zany a eo amin'ny voalohany mbola tsy fantatry fifaliana le izy dia mbola manodina ankodiarana eny raha ohatra mbola tsy mafantatra e dia mbola miara-palantsika rehetrarehetra mbola vonina foana venareo ilalao e tsora asy tehaka mafy be fa tsara be zany anjara zany a mahazo fanomezana to dia tsy maintsy mahazo fanomezana foana ao anatin'ny anjara isany tiany fifaliana le
volomboasary any sa le maitsomaitso volomboasary ao volomboasary asiny alaitsika ny ataraty tena nahazo tsara be mihitsiny a ny azonao zany a dia nahazo flash a 32 giga tena ngeza mihitsy tsara be ty a avy any amin'ny Kicom mena rehefa aveo a dia raha tato amin'ny anankiray jerentsika foana ihany a dia nahazo collier tsara tare be avy tany amin'ny soritra afaka manona litera anankiray ary isa neny enina tsisy fangatsy efa misy enina eo amin'ny tsoabitsika raha vao misokatra ny litera ray a dia izay mitovy amin'ny rehetra dia misokatra daholo dia efa misy enina ao anatin'ilay voambolana ok vadika amin'ny mael ary tsika zao e tonga dia manodina kodiarana avy hatrany mael zay andrasantsika indray any hoe ina no valin'ny kodiarana eo amin'ny vizana zany a tsapan'le tornike hoe mila makaina dia vizana ao amin'ny fifaliana indray zany tsika zao a tonga dia manodina kodiarana avy hatrany ny voambolana jerevantsika efa misy dia dia a dia enina dia i zay zany tsy tononareo tsony ao anatin'le izy loka andray loko fifaliana sa ano lalao ano ny lalao tsy andray an'le loka hony izy fa jerevantsika foana le loka na dia tsy mandray ary izy ka nandray loka zany ty tena famezana tsara indrindra nahazo baiboly ty baiboly ty zany a baiboly natokana atao any anaty posy a dia amin'izay a tsy misaraka amintsika afaka vakiana amin'ny toerana rehetrarehetra avy any amin'ny mahampely baiboly litera anankiray o isy asinteka fa mahita ho izy eo amin'ny fa efatra misy o dia ray sisa tsy misokatra amin'ny voambolantsika anao sedra anao sedra anao sedra anao sedra anao sedra anao sedra ho fifaliana andao ary tsy nikely soroka na mpianatra nanao izay natafitany zanantsika izy na afa-po sy nazahoam-bokatra ny asa nataony singa iray nampandroso ny orinasa ny fisiny ny asa foana hatramin'ny faha-enimpolo taonany izy ry mpampiasa tsy njovy ny mpiasa sy ny mpanabe ampijiro mpikambana kinaps ananany ho avy tsy misy ahia anaty filaminan-tsaina tanteraka sedratsika zany a fa any amin'ny soritra dia ity boribory ity a atsofoko ao ohatrany zao fotsiny e fa izy sivy a mila tafiditra daholo iny zao tsy ny eto dia alaina indray le izy raha vao ohatrany hoe mianjery fa dia izy sivy a dia vita daholo izy rehetrarehetra dia mandresy any a isa roa telo lasa amin'izay a miteakitsika ny miteakitsika samy manatsofoka daholy teakitsika mbola miady tsara mihitsy ny lalao alaina dia avirana ampitirana indray apidirana ampitirana foana raha voalatsaka le izy miteaka ihanytsika fa mbola miady tsara mihitsy ny lalao a satria indraindray mety afaka menjera daholo indray izy rehetrarehetra alefa mbola mitoy ihany lalao atsika afaka mbola mandeha tsara mihitsy ny mbola mety nandresy mael ny voaka-pandresy zany a dia mael tamin'ny sedriny a fa ififaliana na le sedra teo dia mael indray zany zao ny antanina hoe anao sedra sa tonga dia anonina anao sedra indray zany ny mpilalao atsika mifaninana manabotsina baloma zany nareo a zay ngeza indrindra ao anaty ray minitra fa ohatra ka hoe vaky ny any anankiray dia izy mandresy ao a akajoker nareo sa tsy akajoker tsisy akajoker la oary aliza telo aritsika dia manomboka le izy isa roa telo alefaso amin'izay asutehaka kosa ny loha mbo fampahereza asutehaka mbo fampaherezana anazy alefaso fa mbola tsisy vaky
tena mafy tsara ty ballon ty a tsy mety vaky mihitsy ny ty na dia fatapitra ny 2 minitra na dia mbola 10 minitra arany a mbola tsy mety mihotsigna mihitsy ny ty ballon ty amin'izao fotoana zao zany mbola tsy tapitra ihany ny 2 minitra dia mbola mitoy ihany ny lalao antsika mbola tsisy mahavita ngeza-ndrindra zay vaky a dia izy no mivoaka mpandresy a mbola tsy mety vaky mihitsy ty ballon ty fa ho anareo izay mitady ballon tena tsara maela zany nanao an'ilay sedra teo a dia nefa ny fifaliana indray a no navita nanapoaka n'ilay ballon voalohany izay tena nanaitra mihitsy ilay izy teo a dia izao zany a lasa tsisy navita sedra daholo nareo menada fa tsy maintsy manonona ao a fifaliana manona voalohany raha ny atretry fifaliana inona eo amin'io fahatelo io ao amin'ilay voambolantsika rano ny izy mivoaka mpandresy fangala izy efa fifaliana saba tsatoana fotsiny iny ariny tsatoana fotsiny dia izy zany mivoaka mpandresy asitsika teka mafy be any ty lalao antsorabitsika atsika tamin'ity androany ity makasitraka indrindra mialohan'ny afahanareo maneho fihetsem-po dia hiaraka iaino ny fanazavana voambolana aloharitsika audry miankandrefa mahavarana manantitra ny fiarabanantsika rehetra tompoko ny darony dia vombolana sakalava iantson'ny tanora eritrerony rehefa tonga amin'ny fotoana mahadarony isika olombelona matetika dia mitady fialamboly amin'ny falifaly ny tenantsika tsy misy maharatsy an'izany akory fa mila mitandrina fotsiny isika darony fa eo matetika ny mahatonga ny tanora ho lavo fotoana kely tsy ampiheverina akory fa manaraka namana mitaona any amin'ny ratsy dia tsy afaka intsony fa manentana izahay ho antsika darony hoe aleo mifampitaona amin'ny fialamboly mampandroso ka tsy hanao rery no falifaly sy avaboly fa ny namana sy ny fianakavianao ihany koa ary tena anovo hery ianao rehefa avy miala voly fa tsy ho reraka indray izay eto mitsoka-bitsika moa tena miezaka mba ho isan'ny ampiala voly ny darony ary raha misy torohevitra tiana omena dia aza misalasala mifampiresaka aminay amin'ny pejy Facebook Tsorabitsika ofisialy dia izao indray dia hoenontsika ny loka rehetrarehetra izay saorana manokana ny mpanohana ny Tsorabitsika manotra loka ho azy ireo ny loka ho antsinaomby dia mahazo écouteur avy amin'ny Gicom izay mivarotra ihany koa smartphone, tablette, multimédia, accessoire. Voninkazo roa plante grâce avy amin'ny Mon Jardin Mon Bureau. Kaopy avy amin'ny Knaps, plateau iray fandrosoana sakafo sy boky kely fitiavan'Andriamanitra avy amin'ny Antony Maraina ary testameta vaovao triglotte teny malagasy, teny anglisy ary teny koreana avy amin'ny Mampiely Baiboly. Ho an'ny andresy kosa dia mahazo voninkazo plante grâce avy amin'ny Mon Jardin Mon Bureau. Plateau iray fandrosoana sakafo sy boky kely fitiavan'Andriamanitra avy amin'ny Antony Maraina. Kaopy sy arona avy amin'ny Knaps, kaska ary fomba avy amin'ny Gicom izay hitantsika eny Analakely ao amin'ny Tripolitsa box 7 sy eny amin'ny Supreme Center Beorika box 500 sy 900 ary testameta vaovao triglotte teny malagasy, teny anglisy ary teny koreana avy amin'ny Mampiely Baiboly. Teo amin'ny fanodonana kodiarana, i fifaliana dia nahazo kaskety avy amin'ny Poste Malagasy sy Ramjesika Activer avy amin'ny Gascro. Zay zany ilay milalao Tsorabitsika dia misaotra be dia be anareo nandray anjara tany amin'ny Facebook, nandray anjara tamin'ny atsapaka, nanahoana ny fihetsem-po menada lalao ny araka taminay. Nanahoana ny lalao antsika fifaliana? Tentena ihany. Sako aloha marina mihitsy izany. Tena mihitsy izy. Maël, faly be zany araka tamin'ny Maël, nanahoana ny lalao Tsorabitsika. Tena faniezaka be mihitsy nefa le ballon koa tena hitako hoe tena tsara kalitao be mihitsy tsy mety vaky mihitsy izy raha tsy efa ela be nafinaritra lalao niaraka tamin'ireo dia misaotra ny olona rehetrarehetra izay miara-misala ao anatin'ny fandarantsika misaotra ny sarsfeo misaotra ny solsono misaotra ny televiziona malagasy mankasitraka manokana ny MR Tsimbazaza sy Jessie Coiffeur Manakambahiny nanao taovola nanao tarehy ny Facebook tsika Tsorabitsika officiel aza dino manaraka an'izay fa ahitantsika vaovao be dia be mihitsy dia fandarantsika isaky ny alarobia amin'ny roa dia miverina loha hevitra vaovao mpifaninana vaovao dia mirary fialan-tsasatra mafinaritra be ho antsika mpijery Tsorabitsika rehetra veloma daholo natolotry ny TVM sy ny Bitskanto ary ny Knaps firaisan-kina ho amin'ny fiainana sosialy ho an'ny rehetra